Haleloia, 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 oh. Haleloia, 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 oh. Haleloia, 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 oh. Haleloia. Ty vaovao ity aloha no hoentsika ty ampiandohan'ny fandarana zany a, ny firarina fiononana feno ho an'ny fianakaviany Nono amin'ny tarika Mahaleo a, dia nindosin'ny fahafatesana omaly faraparany tolakandro iny. Andriana Bela Rakotonay Nono no nahafantarana azy, izay mpitendry gitara zany, bassiste no filaza azy a, tao anivon'ny groupe na ny tarika Mahaleo nandritra n'izay fotoana rehetra ny fironana Mahaleo zay ka hatramin'izao. Dia atao moa izy a, izy zany no mpikambana faharoa tao anatin'ny tarika izay nindaosin'ny fahafatesana taoriana nahafatesan'ny olona tadiditsika tsara tamin'ny taona 2010. Homamiadana na cancer no nahazo any Nono a, ary efa notsaboina nandritra ny fotoana lavalava kely izy tany ivelany tany Frantsa tany zany a, fa naverina teto Madagasikara fotoana vitsivitsy lasa zay. Niverina teto Madagasikara izy ary niditra hopitaly tetsy amin'ny hopitaly Joseph Ravoahangy Andrianavalona. Ny vaovao moa milaza manao hoe nifindra teny amin'ny HOMI zany na ny hopitaly miaramila teny Soavinandriana, ary tao izy no namony ainy a iny omaly iny. Araka ny fanampanazavana ihany a, dia izy no ama hoe mpitendry azy moa zany, tsy mihira loatra izy zany fa mpitendry ny tena ahafantarana azy. De zay no ohatrany hoe somary misy discrétion kely zany amin'ny ankapobeny ny hoe nahafantarana ny Nono a tao anatin'izay tarika Mahaleo zay. Na izany zany nefa dia lehibe any sampandraharaha anankiray teo anivon'ny hopitaly Joseph Ravoahangy Andrianavalona teo izany, hoe dokotera izy zany akoatra ny mampihira izay nahafantarana azy a. Dokotera mpandidy izy, chirurgien diplômé de la faculté de médecine de Lausanne tany Suisse tany, ary niasa tao amin'ny HGRA izy. Fa 62 taona izy a izao nindaosin'ny fahafatesana izao. Araka ny fanampanazavana izay voaray ihany a, dia namela kamboty anankiroa moa zany izy mazava ho azy a tao anatin'izay fiainany fandalovany de ty antany izay. Ny programme efa nataon'ny fianakaviana aloha zany a, de ny hoe entina miala ao an-tranony eo amin'ny logement 738 Ampefiloha amin'ny talata 2 septembre ho avy zao amin'ny 8 ora maraina ny razana, ary atao veloma farany ao amin'ny FJKM Ambavahady Mitafo, famehezam-boninahitra an'Andriamanitra, alohan'ny ametrahana azy ao amin'ny fasandrazany ao Ambonaorina Mandrosoa Antsinanany Betafo. Zay aloha programme nataon'ny fianakaviany. Hallelujah, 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 oh. Hallelujah.